Roa herinandro tsy nandeha ny rano teny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra teny Ankatso voalohany sy faharoa. Misy ireo mahazo rano amin'ny alalan'ny bonbonne saingy tsy ny mpianatra rehetra no misitraka izany. Manome roa herinandro ny tompon'andraikitra araka izany izy ireo hamahana ity olan'ny rano eny amin'ny trano fonenan'izy ireo ity. Raha tsy izany dia hiroso amin'ny fitokonana ireto mpianatra ireto raha ny nambaran'izy ireo. Isa bloky dimy moa izany izay no voakasik'ity fahatapahan-drano ity satria ny Ankatso ny Ankatso iray mizara roa dia misy ny anaterana rano amin'ny bonbonne any ambony dia ny aty ambany rano avy amin'ny jirama amin'ny paompy mihitsy ka izay mijaly amin'ny rano amin'ny paompy mihitsy izao mangataka sy mandefa fitarainana amin'ny tompon'andraikitra ambony izao. Amin'ny ankapobeny, tena tsy misy. Misy fotoana tao anatin'izay deux semaines izay nandeha ny roa andro teo amin'ny deux heures teo dia Juste goutte, goutte, bidon telo eo ny feno a, mandra-marainan'ny andro, izany hoe eo amin'ny adiny telo moa izany izy mandeha fa tsy mandra-marainan'ny andro dia bidon telo ny feno dia tapaka ilay izy goutte à goutte eo amin'ny 20 minutes, 15 minutes, 20 minutes eo mba mandeha tao anatin'izay. Tsy maintsy mividy rano amin'ny vidiny 3000 ariary amin'ny trano manodidina eny Ankatso ireo mpianatra raha ny nambaran'izy ireo manoloana io tsy fandehanan'ny rano eny amin'ny trano fonenan'izy ireo io. Mahalany rano iray bidon isaky ny mpianatra ny trano iray izay ahitana olona telo, raha ny nambaran'ireto mpianatra hatrany. Mivarotra rano aho 3000 ariary ny iray bidon, ambadimbadika ao moa ry zareo izany tsy maninona satria mety misy fotoana ilainay satria rehefa tena tsisy ho aiza moa ao a, dia tsy maintsy ilainay ry zareo a, dia 3000 ariary ny vidin'ny rano, efa tsy zakanay, tena tsy zakanay intsony ilay izy mahatonga an'ireto ankizy ireto Miroso amin'izao fampitana hafatra mivantana izao. Antso avo araka izany no ataon'izy ireo amin'ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany. Tegna mangataka ry tompon'andraikitry mbô andriandraikitry mifanandrify anareo tsirikiraiky mahakasiky jalin-drano aminay aketo. Zay kôfa tsisy rano mandeha mangala rano misy deux kilomètre miala amy cité-nay eto, satria izy mbô mandeha amin'ny aligny zegny. Zay tsy mandry aligny miambigny fandehanan-drano fogna isan'andro, zay ampanantenaigny amaraigny mahita vaolagna nefa tsisy vaolagna zao efa ho avy deux semaines zay tsisy rano.